miarabany Jean Yves tonga eto amin'ny fandarana culture 261. Inona kay le hetsika ataonareo ato amin'ity toerana ity androany? Le atao androany atelier ho an'ny ankizy zany handray anjara amin'ny concours de bande dessinée Cassibule, concours jeune talent izay efa nataonay tamin'ny herintaona dia nitizanay tamin'ity taona ity. Dia satria moa izy zany resaka super héros zany ny thème-n'ilay concours amin'ity taona ity dia nampanaovinay atelier kely zany le ankizy mba ahafahany manatsara an'izay le fandraisana anjara amin'ity le concours ity zany. Misy resaka hoe création na personnage ao, misy resaka étude na scénario amina BD, dia misy ihany koa le tena hoe fanaovana an'le planche na BD mihitsy miaraka amin'ny storyboard, ny resaka bulle de discussion, bulle de parole sy ny onomatopée rehetrarehetra reny zany. Dia efa le étape faharoa resaka pratika kokoa zany ataonay androany, efa nisy tao amin'ny RFM izay nanomezanay kokoa ny resaka théorique sy ny manodidina ny resaka création de personnage sy ny fanaovana planche na bande dessinée. Afaka azavanao misimisy kokoa ve ny fandraisan'ity hetsika androany ity sy ny festival-ny Cassibule izay efa voatsoatsy? Festival normalement manomboka 4 juin ka hatramin'ny 18 juin. Dia ny toerana isian'ny festival ao amin'ny AFT Andavamamba, IFM Analakely, dia ao amin'ny KM Tsavola, dia ny Karamakatso, dia atao Millefeuille. Dia teneniko manokana atao Millefeuille zany ny expo an'le concours justement les concours jeune talent reo dia ho exposé natao amin'ny Millefeuille eto Burique zany ny œuvre nataony zareo amin'ny mandritra ny festival. Dia ato koa no ataony fanomezana ny boka sy ny fampahafantarana hoe izy nahazo ny boka voalohany sy faharoa sy fahatelo tamin'le concours jeune talent io. Amaranantsika azy ary dia afaka omenao anay ve ny fandaharam-potoanan'ny Cassibule amin'ity taona 2010 sy 2020 ity? Ankoatran'le concours jeune talent misy expo maromaro ataonay fampahafantarana ny olona rehetra zany atao hoe bande dessinée, dia ihany famoahana ihany koa ny vokatra mba vitanay zany. Dia misy ao amin'ny IFM zao araka ny thème moa zany super héros, dia misy expo miodikodina manodidina an'izay resaka super héros zay zany ao amin'ny IFM mandritra ny festival. Dia ny any amin'ny AFT misy exposition izay efa fanaonay isan-taona miaraka amina artiste zany, sary couvert ny anarany, adikanay amin'ny bande dessinée zany tonkiran'ireo mpanakanto. Dia ny amin'ity taona ity zany rôle fano miara-miasa aminay. Dia izay zany no expo isy ao amin'ny AFT. Dia ao amin'ny KM misy exposition miodikodina mozika ihany koa, BD métal no titre ny lohateniny zany. Dia misy ihany koa le invisible visible miaraka amina tovovavy maromaro izay resaka vehivavy fotsiny zany izy io. Dia ny any amin'ny Karam misy Karameny Akato zany misy expo momba ny ohabolana izay adika amina sary ihany koa. Dia misy expo anankiray hoe psychédélique, plutôt illustration kokoa izy io fa ny illustration azo lazaina hoe mifanakaiky ihany amin'ny bande dessinée dia tsy azo lazaina hoe bande dessinée tanteraka. Dia izay zany nampidirana an'le psychédélique ao anatin'le Cassibule eny amin'ny Karam.